Salut, salut! Osmena Commando eto amin'ny Mora Sady Tsara. Hamaly fanontaniana zao. Mora sady tsara amin'ny réalisateur. Za miaraka miasa amin'olo jiaby en fait. Fa olo tegna matetiky miasa aminakahy, Sylvano Ratsimandresy, bakeo en ce moment Opère HPC. Voilà. Sinon za tsy ouvert be za. Mora sady tsara studio d'enregistrement. Maro be studio fa niaraka niasa aminakahy. Taloha za tamin'ny premier album-nakahy regny tamin'ny Drake, Hery Drake tao 67. Après za somary nivadibady kely niaraka niasa be amin'ny Davanto Record ary mbola miaraka miasa aminany jusqu'à zio. Miaraka miasa fa zio en ce moment za miaraka miasa beaucoup plus amin'ny zanako Mario Kif Music fa agnatin'ny album Commando io miaraka miasa amin'ny arrangeur studio tany andafy zaho Aznar voilà. Mora sady tsara amin'ny tany tianao hanaovana vacances. Fagnanaovana vacances. Tany tegna tiako, endroit préféré-nakahy sur cette terre, c'est simple: Nosy Ranja ou rien. Nosy Ranja tegna vraiment paradis sur terre. Za koa avy any Nosy Ranja, j'oublie tout. Adinoko jiaby nakahy jiaby. Voilà. Mora sady tsara amin'ny activité fataonao. Activité fataoko. Za tia, comme toutes les femmes, za tia shopping. Ah, tia shopping karaha faharetiny. Na misy lamba filo mbola mivanga fo. Donc za tia shopping, ankoatran'izegny raha tegna tiako koa mandoky, mahandro sakafo. Fôtony za tia lakanigny marigny. Mora sady tsara coiffure. Coiffure matetiky kaofa magnano tournage regny zaho matetiky mpiaraka miasa amin'ny Chic Fabiola. Sinon andavanandro za tompony fo magnano coiffure anakahy. Lerany magnano raha événement spécial regny za mandeha amin'ny Chic Fabiola, sinon miaraka miasa amin'ny Tina koa. Mora sady tsara restaurant. Restaurant. Mahavaratra manomboka fahitanao fa any amin'ny Mashiro marigny. Donc igny zegny izy koa ataontsika côté 67 hectares. Donc restaurant maro tsy tononiko agnarana fa za tia mandeha restaurant koa de temps en temps. Tia mahandro sakafo an-tragno. Mora sady tsara style vestimentaire. Bon, style izy koa fa lamba spécial be hitantsika regny, Sacha Bambam styliste-nakahy. Koa fa lamba amy la boutique izy koa eto Chic Fabiola matetiky mampiakanjo za jiaby. Sinon za mandeha mizaha friperie koa fa tia mitovy lamba tsy mitovy amin'olo, friperie ambony Isotry drako. Sinon za koa mandeha andafy regny agny magnararaotro e, magnararaotro ivagna lamba tian-tegna jiaby amy donia ty. Vôla fo hera. Mora sady tsara amin'ny tononkiranao. Tononkiranakahy jiaby tegna tiako. Mpandresy hiranakahy farany. Mi-toucher fiaignananakahy be le raha. Tegna boaka agnaty fonakahy, tegna hoe mba tiako zegny zarazaraigna amin'olo le mpandresy. Mba tiako ho mafy olo jiaby manana hery agnatinao anao mahavita miady amin'ny fiainana. Mora sady tsara amin'ny tononkiran'ny artiste hafa. Amin'ny tononkiran'ny artiste hafa za zao hiran'ny Lalila Rix tiako: Baby anao tiako, mangatitra anao tsarako. Bon, iny koa. Fa hirana Yuna Edge ah maniry fady azy ao anareo tsy mahita. Hirana Yuna Edge tiako ranomasona latsaka taminao iny nivadika billet d'entrée namono hafina. Mahery e. Mora sady tsara amin'ny botiky fidirana perruque Chic by Fabiola. Mora sady tsara amin'ny boutique de vêtements chaussures avec les accessoires. Chic by Fabiola fa boutique fandehanako ty e. Accessoires matetika za mividy kôfa mandeha andafy regny any za mivanga sinon koa chaussures ndraiky vêtements presque Fabiola fo e, fournisseur nakahy. Mora sady tsara am plat préféré. Préféré naka. Simple fa tsara. Za tegna tia hanigny gasy. Za ndraiky tia karazagna hanigny jiaby e. Fa araiky ty tsy mahemoka za na isan'andro. Fely batata miaro makamba atao rô mazava. Asiagna an'iny, asiagna fely mafana, bakeo amizay friry laoko mafana ndraiky sakay à côté eo, hoanigny miaraka amin'ny vary, miaraka amin'ny sakay mafana zalahy hum! Tsara ny aigny ein! Mora sady tsara amin'ny portable. Taloha zaho Android za zao ity iPhone, donc iPhone tiako. Tsara koa Android fa iPhone tsy ratsy. Mora sady tsara ny clip-nao jiaby. Moi ry havako, magnino anareo manao question karaha io? Reo jiaby io samy managna qualité-nany, samy managna identité-nazy. Misy ny simple, bon za ndraiky tsy raha magnano clip simple, amin'ny mahereza igny zao ataoko hoe préféré-nakah parce que enfin za ni-oser nagnano raha simple. Hoe tsy nivaky loha, tsy nivaky loha geste, tsy nivaky loha sonia amboarimboarigny, tsy nivaky loha rouge à lèvres, tsy nivaky loha azonareo maquillage, za taitra amin'ny torimasonakahy aloha hagnano clip eo za fa izy eh misafosafo hely. Donc agnisan'ny fierté-nakahy zegny zegny hoe enfin j'ai osé hoe ni-devoiler visage-nakahy tsisy maquillage amin'ny olo jiaby. Voilà. Merci antsika jiaby tafomena nandalo teto. Commando hum.